Atao inona ny matematika? Naka ny hevitry ny olontsotra izahay, izay sendranay, samy manana ny ambarany izy ireo. Ilaina ny matematika satria ilaina ny fikajiana fomba maro samihafa. Betsaka ny zavatra ilana calcul. Ilaina ny matematika ka. Calcul, afaka atao calcul amin'ny fiainana rehetrarehetra. Sady logika, mitovy amin'ny filozofia ny matematika. Teto, mpivarotra ireny no nanaovana andrana amin'ny fampiasana ny matematika. Ho voavaliny ary ve sa tsia ny fanontaniana raha toa ka kajikajy tsotsotra amin'ny fihenam-bidy amin'ny 100 no anontaniana azy? Raha 2,000 ny kilao amin'ny vary, nisy fihenam-bidy 20%, ohatrinona izany ny vidin'ny vary iray kilao? Tony zao 500 ariary. Raha 20% de tokony ohatrinona zany vidiny? Tokony ohatrinona re zany? Tokony hoe 300 ve sa 300? Raha 2,000 zao ny kilao amin'ny vary de anasorana 20%, ohatrinona zany tokony vidiny? Tena raha 2,000 ana tokony 80 sy 100 sy 100. Taratra ny any an-dakilasy ny vali teny isan-kerinandro, nefa iray amin'ireo taranja mahazo lanjanora betsaka ny matematika. Kilasy famaranana ohatra matematika adiny enina raha kely indrindra. Inona ary no ilana ny matematika amin'ny andavanandro madama? Tombontsoa azo a raha mahay matematika ny ankizy satria c'est une matière scientifique de manana logika zany ny ankizy a raha ohatra ka mafe tanteraka ny matematika. Misy ny dingana arahana raha amaolana zany ny fiainana de misy olana karama en tant que hoe misy situation problème zany eo amin'ny fiainana dia ny olona izay mahafehan'ny matematika de amin'ny ankapobeny a mahita lalana foana. Ho an'ireto ankizy ireto de taranja mamy ny matematika, saika mbola voafehny izy ireo hatreto ity taranja ity any an-tsekoly. Indro misy torohevitra dimy hoentin'ny mpianatra iray ahafahana mahay ity taranja ity. Be dia be zany raha ohatra hoe mahay tsara matematika de maromaro ny asa azo atao rehefa lehibe. Tsy pihana ry zareo a dia jerena ao anaty diksionera ny fahatelony. Efatra indray a dia diavina ny zavatra izay nomena sy ny zavatra izay karohana. Profo mitohaka amin'ny tenda aloha hatreto amin'ny fialan'ny ankizy ny taranja matematika ny fahavitsiana ireo mpanala fanadinana bakalorea sy kadise. Vitsy ihany koa ireo ankizy izay tafiakatra anovo fahalalana eny amin'ny fampianarana ambony anaraka ny fianarana mifototra amin'ny matematika.